Faly miarahaba anareo natokantsanan izay zay eto amin'ny fandaharana tona be ka manasa anareo anaraka an'izany fandaharan'izany tona be zany hatramin'ny farany. Dia zao sika dia anaraka ny lalao tamin'ny sabotsy lasa teo inzay izay niona ny Kosfa sy Kiopa ary ny ZST avao ambonjana niona tamin'ny VTM avao Atsalovana sy ny CCB Sarety nanao tamin'ny Knapsa ary ny TFA nanao tamin'ny TFM anaraka an'izay vokataloha tamin'ny sabotsy lasa teo izay tsika tompoko. Notontosaina ny farany herinandro lasa teo ny andro faefatra eo amin'ny fiadiana izay tompon-daka Madagasikara eo amin'ny diviziona voalohany amin'ny taranja baolina lavalava tena mikanja Makiandota-Penaka. Nisongadina tamin'izany ny fandresena azo ny Kosfa sy ny FT Manjakaray. Raha ratsy fanombohana ny Kosfa na ny miaramila teo amin'ny fidirany tao anatin'ny dingan'ny famaranana amin'ny Gold Top 20 dia hita fa manana lanja miakatra izy ireo ankehitriny tao aoriana nandavon'ny USA Cup avy eny Andota-Penaka tamin'ny isa mavesatra 220 noho ny 720. Hita fa tsara rindra ny fanafihana nataon'izy ireo na dia nisy aza ny lavaka tao anatin'ny fiarovan-tena indraindray. Hita tarakaraka izany fa vonina ny miaramila hiaro ny amboara azo ny tamin'ny taom-pilalaovana taona 2024. Raha lalaon'ny FT Manjakaray na ny Dakar sy ny 3FAI avy any vakana karatra kosa dia azo lazaina fa naneho ny fifehezan'ny baolina lavalava ny mpilalao avy any Manjakaray. Fefiky ny fanafihana sy ny reraky ny aro-tena ny 3FAI hany ka niondrika tamin'ny isa 720 no 520. Hita araka izany fa tsy kely soroka ny mpilalao ny Dakar androbaka ny amboara. Tsy aivina fa izy no resin'ny Kosfa tamin'ny lalao famaranana tamin'ny taondasa. Teo amin'ireo lalao hafa kosa ny saraka ady sahala 520 noho ny 520 ny JST Ambondrona sy ny VTM Antsahalovana. Nampiseho amin'ny fahaizany kosa ny Knapsa Sport Rugby avy amin'ny faritra Matsiatra ambony ka nandavo ny SCB Sarety tamin'ny isa 330 noho ny 720. Teo amin'ny lalao farany natao tamin'ny sabotsy lasa teo dia hita ny voaka sepitra ny TF anaty azo vao nahavita nandresin'ny TFM Makasina tamin'ny kafoy 220 noho ny 20. Zao tsika dia an'izay ny vahinintsika président Yanjy zay président ny rugby ao amin'ny faritsy mena be ao Morondava. Tonga soa président Yanjy atao amin'ny fandaharana taona be mba tatantara ao ampijerinay hoe efa mijoro tokony izy ny rugby any amin'ny faritsy mena be any Morondava any. Faly miarahaba anao namana benja dia faly miarahaba antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka an'ity fandaharana taona be ity. Ny tenako no mitarika ny rugby any amin'ny faritsy mena be any izay mivahiny eto amin'ny fandaharana taona be. Any amin'ny faritsy mena be any amin'izao fotoana hitenenanay eto amin'ity plateau-ny taona be ity izay dia efa tafapetsaka tokoa ny sehatry ny rugby amin'izao fotoana izao. Efa maro ny club mijoro ara-panjakana ary efa ao anatin'ny fotoana fa anangana ligue izay amin'izao fotoana izao. Inona président tanjonareo nanangananareo an'io faritsy mena be io? Ny tanjona aloha zany namana benja dia ny hampiroborobo'ny tontolon'ny rugby eto Madagasikara satria ny rugby dia anisan'ny tarandra maro mpakafy tokoa eto amintsika eto ary mena be izay somary taratara kely ihany teo amin'izay lafin'izay satria ny faritra rehetra zao efa manana ligue paritra daholo ny rugby dia izahay ny amin'ny faritra mena be no zao zay vao miantsehatra amin'ilay izy ka ny tanjonay tompoko dia andraisan'ny faritsy mena be champion de Madagasikara ihany koa amin'ny tontolon'ny rugby. Inona ny zavatra mety hoe mbola tsy ampy eo aminareo satria nareo manko aminareo voaforona izay mbola mety misy ny tsy fahampiana. Inona zany ny hoe tsy fahampiana kely eo aminareo any amin'ny faritsy mena be any? Ny tsy fahampiana aloha amin'izao fotoana itenenantsika izao dia eo amin'ny resaka ara-pitaovana satria hatramin'izay izay foana no mikarakara sy nanao izay azonay atao hanetsiketsehana an'ilay tontolon'ny rugby kanefa amin'izao fotoana dia efa miditra amin'ny sehatry ny ambonimbony izay satria efa anangana ligue izay dia izay zao no mbola tsy ampy eo amin'ny resaka fampitaovana zany sy materiely no mbola tsy ampy kanefa efa nisy vahaolana ihany koa satria efa nifampiresaka tamin'ny président fédération zahay dia efa nanaiky izy hanampy anay sy hanosika anay amin'ny lafin'ny rugby io. Soa betsaka président tia kely avato aminay tona be satria tanjona iray ny tanjonsika amin'ity rugby ity dia ny fanatsarana. Ny anay mba afatsa kely mba ho an'ny ireo tanora mbo eto amin'ny lalana tokony izy ny tanora any amin'ny faritsy mena be président
toroy anazy hoe zao mety zao tsy mety satria no mpanabe ity rugby ity zany ialatsika mihitsy ny resaka ataotaon'olona maro resaka hoe maloto hoe misy zavatra mitsanga de mpanao rugby reny, misy zavatra anina de mpanao rugby reny de apitao amin'ny ankizitsika sy ny tanoratsika any hoe zany rugby zany de olona manana plasiny eto Madagasikara. Sotranao Benja. Ny izahay dia mitovy targetra aminareo ihany koa atao amin'ny fandaharana amin'ny fitezanan'ny tanora, indrindra fa ny tanora mena be izay mentsehatra amin'ny reny tontolon'ny rugby io zany satria misy disiplinina tena arahana mihitsy ao anatin'io mba hialana an'izay resaka izay satria hatramin'izay zany mpanao rugby de rehefa hoe mpanao rugby de eritreretin'ny olona hoe olo ratsy foana ka amin'izao fotoana efa miova ny rugby efa tsy izany intsony ary efa nialana zay toetsaina zay zany efa tokony hiova amin'izay satria tsy voatery hoe mpanao rugby de olona hoe sanatria olona tsy lamboty na sahala amin'izany. Teny kely farany monsieur le président ho an'ny mpakafy atsika ty fandaharan-taona be ty. Teniko farany dia manasa antsika rehetra hanaraka tsy tapaka an'ity fandaharana taona be ty satria fandaharana ity de miompana tanteraka anatin'ny tontolon'ny rugby ka anasana antsika rehetra mba hanaraka akaiky ity fandaharana ity satria fandaharana tsara izy ity. Zay dia anisan'ny makasitraka an'ity fandaharana ity satria izahay any afaritsy Menabe any de manaraka tsy tapaka an'ity fandaharana ity namana Benja ary misaotra anao mikarakara ny fandaharanao tsao satria tena zava-dehibe io satria anarahana le vaovao eto an-toerana ary izy ny fahitako azy mbola tsisy hoe avy any ivelany fa ato anatin'ny Madagasikara ihany. Mahafinaritra be le izy ka, mahafinaritra tena. Raha avy nanaraka reny voka-dalao ny asa-botsy reny atsika dia anaraka kosa ny voka-dalao ny aliady lasa teo izay nehoana ny USA vahoakady fotsiny nanao tamin'ny savonnerie tropicale ary ny FTA vao andavamamba nehoana tamin'ny FTBA vao andotam-penaka sy ny 15 efa vao apasika nanao tamin'ny 3F5 vao ambotsiry ary ny 3F1 vao ambalavao nehoana tamin'ny FTM vao Manjakaray. Anaraka an'izay lalao izay tsika tompoko. Alahady dia lalaon'ny US akady fotsy ny savonnerie tropicale de Madagascar no nanokatra ny tontolo andro. Tsy tanany mpilalao anakady fotsy ry zareo savony ka mora tamin'ny reto farany naka fandresena tamin'ny isa 9:30 noho ny 7:20. Azo lazaina fa tena niady koa ny lalao ny fanandrinan'ny AFT andavamamba sy ny 3F5 amboditsiry. Niezaka ihany ireto farany saingy tsy navita ny oatra mpilalao andavamamba ka niondrika tamin'ny isa 2:20 noho ny 5:10 izay elanelana baolina neto-tanana voatsara iray. Raha eo amin'ny filaharana kosa mijerena ataorina izay andro efatra nilalaovana izay dia efa hita fa misy kluba misongadina isam-bondrona. Mitarika eo amin'ny filaharana Kampobeny ny Knapsa Sport Rugby hatreto. Lalao efatra, fandresena efatra, 100 isan-jato izany no tamin'ny fahombiazan'ny Knapsa Sport Rugby avy any amin'ny ligy mahatsiatra ambony amin'ity fiadiana izay ho tompon-dakan'i Madagasikara ity amin'ny division voalohany. Manana isa 12 araka izany ireo klub rehefa nampiana tombony isa 2 noho ny tombony isa azony noho ny baolina neto-tanana maro tao anaty lalao. Araka ny lalàna mifeny fifananana eran-tany eo amin'ny baolina lavalava. Mitarika vonjy-maika amin'ny ankapobeny zany ny Knaps ary toy izany koa ny amin'ny vondrona C misy azy. Manakaiky azy amin'ny filaharana ankapobeny io ny 3FB manana isa 15 ao amin'ny vondrona be. Mbola tsy resy mihitsy ity ekipa ity hatreto ary manana tombony amin'ny lalao ataony. Raha efa navita lalao efatra ny ankamaroan'ny ekipa, mbola 3 kosa ny an'ny 3FB ary izay no ahafahany misongona ny Knaps raha mahazo fandresena amin'ny lalao manaraka ataony. Ny FT Manjakaray na Dakara kosa dia mitarika amin'ny vondrona A miaraka amin'ny isa 4:20. Mitovy amin'ny 3FB moa ny Dakar satria lalao 3 izay ny vitany ary azo natao ihany koa ny misongona ny Knaps. Tsara ny manamarika fa ny FTM no manana fanafiana tsara indrindra amin'ity fifaninanana ity satria izy no nahatafiditra baolina betsaka indrindra. 9:10 no fitambaran'ny baolina matin'ny FTM, raha 5:10 kosa ny an'ny 3FB ary 3:10 ny an'ny Knaps. Eo amin'ny fiarovan-tena kosa dia ity farany manana salanisa tsara satria 2:20 no tafiditra ny mpifanandrina taminy raha tambatra tamin'ireo lalao efatra nataony hatreto. Toatsika dia anaraka ny hevitsy ireo mpakafy Antonabea eny Ankianjy eny. Me mandroso zany le baolina lavalava aloha
dia le ankizy efa manomboka tena manaraka ny fitsipika hoe tena fitsipika baolina ohatran'ny ny fahasaha. Sy leo arbitre reo koa zany tokony miezaka be mihitsy hoe tsy mitongilana azy na ny aroa fa tena mitsara, tokony mbola mianatra zany hoe raha tsy ampy le fahaizana tena mitsara le izy ho ara-dalàna dia mandroso io. Baolina lavalava fahitako amin'ny baolina lavalava eto Madagasikara mandoto tsara izy zao ary tsisy kianina mihitsy na kely ara fa zava mihitsy aloha amin'izao dia tokony mba hojerena kosa aloha le mpitsara ihany aloha zao mbola hitako hoe mbola manakotana le baolina lavalava amin'izao satria tsy haiko hoe inona ny antony mahatonga an'le mpitsara tsy mba manao tsara amin'le normal fa ohatra misy maindany ohatran'izany nataon'le mpitsara zay aloha fijerevana fijery baolina an'le izy tokony fanatsarana zany tokony fanatsarana tokony jerevana tsara mihitsy tokony tsy andany atsero fotsiny le arbitre dia milaminy baolina ary zay no mahatonga an'le joueur le mikorotana mifamono satria noho ny ataon'ny arbitre tsy mahazaka le joueur dia lasa manaonao fatany fa tokony mba tonga saina mihitsy le arbitre amin'izao fotoana zao mba hampilamina tsara ny lavalava eto amin'ny firenena. Lesiko zany dia tokony mba anana fandavan-tena daholo ny rehetrarehetra mba handray tsara ny lalao ary tokony mba anaraka tsara ny toromarika amin'izay le efa misy règlement vaovao mantsy le rugby dia tokony mba anaraka tsara n'izay rehetra mba tsy sy le fandirana amin'ny arbitre sy ny mpilalao. Tenana moa dia manantena hitondra ho avy ny rugby ny mpilalao rehetrarehetra amin'ny mpilalao rehetrarehetra dia engany hoe mba tsy misy tsony le zavatra tsy mety fa tokony mba ho afaka tokony voarina daholo zany ny zavatra rehetrarehetra atao. Valava aloha ka miboatra amin'izao fotoana zao fa eo amin'ny arbitre kosa ohatran'ny misy kely tokony tsy mampitsara an'le stagiaire zany le fédération fa mampiady an'le joueur na faute ara zany hitany dia tsy hitany zay ngamba ny hitako azo teneny. Hoe ina ary zany hoe ina tokony fanatsarana ny le arbitre zany tokony jerevana malaky fa tsy stagiaire no joueur fomba arbitre malalana zany no joueur. Rehefa avy nanaraka an'ireo voka-dalao tamin'ny herinandro lasa teo reny zay tsika dia mihinana reny zay ny fandarana an'ity herinandro ity eto amin'ny tona be. Dia toy izao manaraka izao ndray kosa ny fandaram-potoana izay ho hitantsika eny amin'ny stade Makiandotapenaka ho an'ny championnat de Madagascar fédéral 2 ny asabotsy fa 20 oktobra ho avy izao. Ho amin'ny sivura maraina ahitana ny UIRC commune ifanandrina amin'ny 15 family vondrona. Amin'ny 12 ratoandro kosa SAO stade ifanandrina amin'ny FTA Anjanahary. Amin'ny 12 ratoandro UASC ifanandrina amin'ny Mangara Manjakaray. Amin'ny 3 ratolakandro FTAM Androsbe ifanandrina amin'ny HTNA Nazareta. Ny toan'ny fandaram-potoana kosa eny amin'ny stade Makiandotapenaka ny alahady fa 17 oktobra izao ho an'ny championnat de Madagascar fédéral 1 dia amin'ny 7 sasa-maraina dia ifanandrina ny FTAT Androsbe ifanandrina amin'ny FPM Bemasoandro. Amin'ny 7 maraina kosa JSTA ifanandrina amin'ny 15 avenir. Amin'ny 12 ratoandro 15 FA ifanandrina amin'ny 3FB. Amin'ny 2 ratolakandro kosa CSB ifanandrina amin'ny USCAR. Ary amin'ny 3 ratolakandro Tam Manosbe ifanandrina amin'ny USA Ankady Fotsy. Tapitra teto indray zany ny fandarana taona be anao veloma manjapena aminao vetivety zay ny tenanay aza misaraka ny MBS télévision.